Manatitra ny arabandray toko klasy toko vavy ary dia manasanao ampanajana anaraka ny fotoana ny fampalam-baovao amin'ity aliny alakamisy afaraka ambin'ny folo ny volana marsa 2024 ity. Ny lafiny politika avy hatrany sy no hanombohantsika ny vaovao tapitra rahampitso ny fotoam-piasan'ireo mpitsara eo anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ka dia tsy maintsy hiditra amin'ny fanavaozana n'ireo mpiamanao aminy ity androm-panjakana ity. Manana solitena eo anivon'izany fitsarana avy momba ny lalam-panorenana izany ny antenera-pirenena sy ny anteneran-dolona. Anisany odiniana mandritry ny fivoriana tsara-potoana izay anomboka amin'ny 17 ny volana marsa ho avy izao ny fifidianana ireo solitena ireo ankoatra ny lahadinika hafa izay efa napetraka. Vola Radoavy sy Mamy Rasamely. Voantso ivory ara-potoana manomboka amin'ny 17 ny volana marsa ho avy izao ny antemera-rotonta, ny antemera-pirenena sy ny antemeran-dolona araka ny didim-panjakana noraisy ny filakevitry ny minisitra omaly fevriana izay aratra 12 andro ary anisan'ny lahadinika mandritra izany ny fifidianana izay ho solitena roa avy amin'ny antemera-pirenena sy ny antemeran-dolona ao amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Eo ihany koa ny fanjiniana ny volavolan-dalàna manova ny anjin'ny vitsivitsy eo amin'ny lalàna 720/2020 tamin'ny 17 septambra 2020 izay nasipantsina sy nampiany lalàna 2020/2020 tamin'ny 1 jolay 2020 mikasika ny vondrom-paritra itsinjara-pahefana makasika ny fifidianana sy ny fandaminana ny eo anivon'izy ireny. Nambaran'ireo solombavam-bahoaka IRD fa vonina hiatrika izany izy ireo. Io mahatonga ny fivoriana amin'ny 17 mars io izay kontsona ho an'izay antenera-rotonta dia amin'ny mahasombavam-bahoaka izay moa fa andraikitra moa io rehefa tonga ny fotoana dia tsy maintsy hatreny satria fanompoam-pirenena, fanompom-tanindrazana izay andraikitra izay dia tonga tokoa moa ny fotoana izay tsy maintsy hagnavaozana ny membre-na CC satria tapitry ny fiam-potoana izay fiasan'izare dia misy andraikitriny eo amin'ny antenera dia tsy maintsy magnatanteraka didy izay ao koa ny lalàna feny fizaram-pahefana koa dia zava-dehibe ary andrasan'ny vahoaka malagasy mihitsy izay zavatra izay satria agnisan'ny haim-pirenena ity lalàna mikasiky ny fizaram-pahefana ity. Amin'ny mahasolombavam-bahoaka anay moa zany dia rehefa mampiantso ny gouvernemanta amin'ny alalan'ny conseil des ministres dia vonona avy hatrany miatrika an'izay. Misy lahadinika izay efa fantatra hoe misy lahadinika eo amin'ny 4 lehibe no totosaina amin'izany. Ny roa moa resaka famatsim-bola anaovana asa fampandrosoana. Ny anankiray tena lehibe dia ny fanoloran'ny assemblée nationale izay ho solitenany any amin'ny atoko constitutionnel izay fantatra fa tapitra ny mandany ary zany dia endrika isehoana hoe fanajana ny lalam-panorenana ny fahavitanan'izany ara-potoana ka dia rariny tokoa raha isy izay fivoriana tsy ara-potoana izay. Ary ny anankiray izay tsy kely indrindra dia ny lalàna momba ny fijeram-pahefana ny modalité fifidianana ao anatin'izay sy ny endrika isehoana izay tena andry akino ary andrasan'ny tena vahoaka hoe izany tena atao hoe fampandrosoana fotony amin'ny alalan'ny fitsinjaram-pahefana tena izy. Ny antemera-pirenena izay manana solitena roa eo anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Olona toy ny ahoana ary no tokony ho solitena ny antemera-pirenena eo anivon'izay fitsarana avy momba ny lalam-panorenana izay. Io moa mbola tsy misy zavatra azo resana amin'izao maloha satria amin'ny ao amin'ny fivoriana ao ahitana ny votoatiny ino aby ny fepetra tokony ilaina amin'izay zavatra izay fa mbola tsy misy azo ambarota mikasika izay. Io moa dia tsy maintsy ho avy eo ny terme de référence fantatra tsara zany hoe tokony ho mpitsara aloha voalohany indrindra ary olona raha miainga avy aty amin'ny assemblée nationale dia olona mahafantatra tanteraka ny resaka atao hoe antenera-pirenena fa tsy hoe olona latsaka avy any fotsiny fa dia olona hoe tena mahafantatra ny tontolo amin'izany hoe antenera-pirenena ahoana ny lalàna ahoana ny règlement intérieur zany hoe olona tena ny fampikosona tanteraka amin'ny député ny fahitako azy aloha ny hitako hoe mahafeny fepetra amin'izany zavatra zany ka hita eo ihany moa fa zany koa moa dia efa fantatritsika fa tsy maintsy misy ihany koa ny adievitra izay ahafahantsika mijery hoe iza marina no mendrika ho atolotra amin'izany ka eo tsika eo ampandrasana mahita ny atiny fa zay aloha dia mirary raha fanirianay dia olona avy ato amin'ny antenera-pirenena mihitsy ary olona ny fanosona tanteraka taminay tato ny solitenanay any mahafantatra tanteraka ny atao hoe asina zany atao hoe antenera-pirenena amin'ny fanajana ny atao hoe lalam-panorenana.
Anisany hojiniana ao anatin'ny fivoriana tsy ara-potoana ny Antemira Rotonta ihany koa ny volavolan-dalàna mamaritra ny famaditsim-bola azo avy amin'ny IDA mikasika ny tetikasa Brodigi ary ny fandiniana ny volavolan-dalàna mamaritra ny famaditsim-bola hoentina amin'ny tetikasa Produire. Ao anatin'ny fanamafisana ny fifandraisana eo amin'ny Madagasikara sy Japon dia notanterana androany sy ny business forum teo amin'ny Japon sy Madagasikara izay isontonana n'ireo mpandrara japonais ampiasa vola eto Madagasikara. Tanjona ao anatin'izany ny fampiroboroboana ny sehatra ny fandrarana sy ny indostria. Jimmy Mara Daniel sy Thierry Rakotarsi. Tsy atao sakana amin'ny fampandrosoana ny COVID-19 ary ao anatin'ny fanarenana ny ara-toekarena taorin'izany tranga ara-pahasalamana izany dia misy ny hetsika business forum na ny sehatry ny fandrarana eo amin'ny Japon sy Madagasikara izay natao tsetsy amin'ny Carleton Nanosy ka tanjona amin'izany ny sy ny fiara-miasa eo amin'ny sehatra tsy miankina sy ny mpandrara japonais eo amin'ny fampandrosoana ny indostria ka izany no antony karakarain'ny JICA sy ny AEMADA ity hetsika ity fa mba ahafahana mampirindra tsara ny fiara-miasa eo amin'ny firenena rotonta dia amin'ity taona 2024 ity no anatanterahana ny fifanaovan-tsiny mpiara-miasa eo amin'ny firenena rotonta na ny accord bilatéral. Dingana goavana be no tanterahantsika ao anatin'izay ary nisoratsika manokana ny association économique Madagascar et Japon AEMADA nanatanteraka androany an'izay premier business forum ny Madagascar et Japon izay satria izany ny dingana voalohany ahafahantsika mifanerasera aloha voalohany indrindra mifankafantatra manarakaraka an'izay ary aorinan'izay vao mipetraka ny fikarahana miara-miasa amin'ny sehatra sy miankina. Natao androany zany dia misy investisseur sy entrepreneur japonais miaraka ifandray zany amin'ny entrepreneur malagasy amin'ny alalan'ny visioconférence moa zany satria tsy teo anatin'ny tontolo mbola misy ny Covid dia ny tanjonsika zany rehefa miresaka zareo mifankalala misy konkoa dia niazona izay partenariat maraka ny tadavitsika ao amin'ny sehatra tsy miankina rotonta izay. Mpandrara hatrany amin'ny 20 no mandray anjara ao anatin'ny business forum ity ao anatin'ny visioconférence ka sehatra 5 no tena asongadina ao anatin'izany. Ao anatin'izany ny sehatry ny foto-drafitrasa, ny angovo, ny fizahantany, ny agrobusiness ary ny sehatry ny lamba. Sehatra maro samihafa j'ai infrastructure, énergie, agrobusiness, isan-karazany zany zareo satria le dinika androany mikasika ny secteur rehetrarehetra. Sehatra maro no afaka trandrana eto Madagasikara indrindra fa ny sehatry ny fizahantany ranambaran'ny mahasuivoin'ny Japon miasa sy monina eto Madagasikara. Nisy ihany koa ireo tolo-kevitra narosony ity mahasuivo japonais ity entina ampiroboroboana ny sehatry ny fandrarana sy isintomana mpamatsy vola ao anatin'izany ny tokony anarahana ny fifanarahana ny zone de libre-échange continental africaine eo ihany koa ny fifanarahana iraisam-pirenena amin'ny resaka fampiasam-bola ny fangaraharahan'ny cadre juridique sy ny fitoniana ara-politika. Ao anatin'ny fanatanterana ny avelarano fahenina ny filoha ny anana ny rehetra asa sahaza miarasy misala ireo ministera isatsokajiny amin'ny fametrahana paikady mazava tongavana amin'izany. Misy ny fametrahana ny pôle stage eto Madagasikara ahafahany ireo tanora manaraka fifanaraka sy ny anivon'ireny orinasa izay mpikamana eo anivon'ny syndicat ny indostria eto Madagasikara na ny SIM. Jimmy Mara Daniel sy Thierry Rakotarsi. Isan'ny sakana amin'ny fampandrosoana ny ara-toekarena ny fahabetsahan'ireo tanora tsy anasa. Isany manampitrotraka an'izany ny tsy fananan'ireo tanora vao avy navita fianarana traikefa sy ny tsy ahafahany ihany koa manaraka fiofanana arakasa. Ahafahana manatsara sy mandrindra ny tolotra fanofanana arakasa na ny fizarakasa dia napetraka ny pôle stage à Madagasikara izay iara-miasa ny syndicat ny indostria eto Madagasikara na ny SIM sy ny ministera ny asam-panjakana ary ny ministera ny indostria ny varotra ary ny asa tanana. Ny pôle stage Madagascar moa no natolotra androany ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy n'izay plateforme izay ahafahana manatsara hatrany ny fahaizana mandrindra zany ny offre de stage sy ny demande de stage. Ny avy aty amin'ny sehatra tsy miankina moa zany no manao ny offre de stage satria fantatsika fa miainga avy any amin'ndrareo ny besoin nefa ihany koa tsara manamarika hoe ny tena olana raha ny zavatra nyresahantsika teo dia ny adéquation
entre an'izay offre sy demande zay. Ny atao amin'ny ministère ny indostrie sy ny varotra ary ny asa tanana zany a mandray anjara feno amin'izao fametrahana ny pôle stage Madagascar zao miaraka amin'ny ministère ny asa sy ny fampananana asa ary sy ny lalàna sosialy ary koa ny syndicat ny industrie de Madagascar satria manetsika izahay ny sehatra tsy miankina rehetrarehetra ary manetsika ihany koa ny tanora rehetrarehetra ilatsaka tsehatra amin'izay fitadiavana ny stage voalohany zay satria aingagoavina tokoa zay eo amin'ny fitantanana ny carrière ary indrindrandrindra ihany koa afaka mivolaza teo mety ho vohitra anankiray ahafahana mampandroso ihany koa ny sehatra ny fandrarahana majinika na ny entrepreneuriat. Ireo mpianatra voavana vita fianarana no misitraka ny fizaran-kasa entina hanatsarana ny fananan'asa sy ny fidirana amin'izay sehatra ny asa izay. Ny fananan'asa dia tsy tonga dia ho azo amin'izao fotsiny akory fa matetika dia mila hoe mba fizaran-draharaha zany ireo entreprise tsy anomezantsiny azy satria mety misy fiantraikany amin'ny vokatra izay tadiaviny amin'ireo mpianatra ireo izany ka noho izany indrindra nametrahana an'ity pôle stage ity zany mba ho tombotsoan'ny mpianatra le piofana aloha satria manabe vokoa ny fianarana tsara teorika izay natao amin'ny tany ampianarana izy tonga dia hiditra nomboka amin'ny fidirana amin'ny lafiny arak'asa noho moa ilay entreprise izay handray azy ireo dia mba efa hisivana sahady hoe izy amin'ireo mpianatra izay miofana amin'ireo no mifandraika bebe kokoa amin'ny sehatra seha-pamokarana izay ananany ka mba tsy hampampiampikasy rehefa aoriginao ka raisina tena ho lasa ireo mpianatra nareo mpiofana izay miofana avy amin'ny alalan'ny pôle stage. Tombony lehibe ho an'ireo tanora voavina vita fianarana ny fisian'ity pôle stage ity na ny PSM mba hanamora ny fifandraisana eo amin'ny tolotra sy ny tinady eo amin'izay resaka fizarana arak'asa izay sy ny fidirana eo amin'izay tontolon'ny asa izay. Ao anatin'ny telo taona moa no anatanterahana ny fifanarahana. Niditra tamin'ny andiany fahavalo amin'ny dingana fandrafetana ny drafitra fampandrosoana communal ny commune Sabotsynamehana ny herinandro lasa teo volatrany amin'ny 700 tapitrisa sy 4 miliara ariary no ilaina amin'izany ny andindiny avetrany. Andalam-pavitana ny drafitra fampandrosoana communal na ny plan communal de développement ny commune Sabotsynamehana ny herinandro lasa teo no totosany dingana fahavalo amin'ny fandrafetana izany drafitra izany dia nisionana tamin'ireo vondrona samihafa mpanome ny fankatoavana. Mahakasika ny commune Sabotsynamehana amin'izao hoe famolavolana ny drafitra fampandrosoana ny commune na plan communal de développement dia zava-dehibe loatra eo amin'ny fitantanana commune satria document anankiray takiny ny mpamatsy vola na ny fanjakana foibe raha olona tsara sitrapoa na ny mpiara-miolantoka na nanao drafitra matipaika mba ahafahan'ny olona miara-miasa aminao ka nanomboka ny 12 volana novambra 2024 izay no nisy ny fanaraha-piara-miasa tamin'ny société PNZ dia raha antsika mahita hoe fa ao anatin'ilay mamarapara zay zao ka ny fanolorana ny fomba ofisialy ny PCD ny commune dia ny 12 volana mars dingana maro samihafa no nalovana tamin'izany nisy ny fananganana ny CDV na comité de développement villageois tena ny voafokotany teo ihany koa ny fananganana rafitra ny SLC na structure locale de concertation satria ireo no makatò ihany koa ny famolavolana zao drafitra zao ary ny fangana ny collecte de données tena nivon'ireo ministère 14 miara-miasa amin'ny commune Sabotsynamehana teo ihany koa ireo fikambanana sy vondron'olona sy association maro samihafa izay nentina makana tota-kevitra sy tota-nisa mba hanamarina toerana ny valiteny sy ahafahana manoratra n'ilay boky izay vina mandritra ny 5 taona hitantanana ny commune. Tamin'ity dingana fahavalo ity dia nizara ho commissionna telo ireo mpanao fankatoavana dia ny commissionna analyse sectorielle nijerena ny tanjaka sy ny fahosan'ny commune. Ny commissionna nandinika ny drafitra mba hifanaraka amin'ny politika akabean'ny fanjakana na ny velirano ary ny commission plan d'investissement communal na ny hoentomanana izany. Mombontsy farany dia fantatra fa volatra amin'ny 700 tapitrisa sy 4 miliara ariary no ilaina amin'ny fanatanterahana ireo tetikasa izay misy fohy sy lavitrezaka
goavany indrindra amin'izany tetikasa izany ny fanaovana rarivato ny lalantany rehetra ao amin'ny commune sy ny fametrahana jiro amin'ny ankanamanjana rehetra amin'ny fokotany 7 mandrafitra ny commune. Marina fa naharitra 5 volana ny famolavolana ity drafitra fampandrosoana ity ho an'ny commune Sabotsynamehana. Anazo sekoly vaovao manara-penitra ireo mpianatra etsy amin'ny sekoly CEG Soavin'ny Merina notokanana androany izany foto-drafitrasa izany foto-drafitrasa izay vokatry ny fiara-miasa teo amin'ny mpiara-miombonantoka fianakaviana avy ao amin'ny tanàna ny Soavin'ny Merina. Tadibavao Jemima Radaniel. Manana andraikitra sy adidy eo amin'ny fiarahamonina ary ny firenena misy azy ny olom-pirenena tsirairay. Tsy nanao ambanin-javatra ny tanàna ny aviany ny fianakavian'ny ministry ny Renakibonitany sy ny loharanokarena stratégique. Efa nisy ny efitrano nataon'ny rahalahandray teo aloha ary amin'izao ny ray aman-dreniny Dadahoela no nanolotra foto-drafitrasa indray ahitana efitrano tsekoly iray ho an'ny mpianatra miisa 530 sy biraon'ny mpanaramaso ary birao ho an'ny tale ho an'ny CEG Soavin'ny Merina. Misy tena ny fianakaviana makasika izao foto-drafitrasa izao atao-pon'ny fianakavian'ny Dadahoela zany antsoina hoe fanabeazana. Io ianao Dadahoela enina menada zany zanany tsy dia ray aman-dreny nakatao loatra izy ireo fa nampitainy taminay taranany kosa ny fanabeazana. Ary ankehitriny dia notanterahana izany anamariana an'izany hoe ny fanabeazana no lova tsara indrindra. Ampanatretena tanteraka no anaovana izany satria ny fandresen-dahatra tato anatinay tato anatiko dia ny tenin'ny filohan'ny Repoblikan'ny Madagasikara Andriamatoa Andry Rajoelina. Raha ny hevitra ny amin'ny ampandrosoanan'ity firenena ity dia tsotra ny zavatra nyteneniny kanefa tena maresy lahatra eo amin'ny toerana izay misy ianao dia ataovy izay azo ny tananao atao ahafahana mampandroso ny firenena. Nanolotra fitaovana ahitana WC izay ihany koa ny ministra ny fanabeazam-pirenena izay tonga nanotrana ity fanokanana ny sekoly CEG Soavin'ny Merina ity ary tamin'izany no nanambarany ny fandraisana ho mpiasam-panjakana ireo FRAM ary fanomezana fanofanana azy ireo. Ny taona 3 ary nome fampiofanana maimaim-poana ho an'ny FRAM rehetrarehetra ny UNF eo amin'ny 5,400 eo satria fantatra fa mangetaheta fampiofanana koa izy ireo ka mba hahafahan'izy ireo sitraka ihany koa an'izay recrutement faobe izay eo ambany fitarian'ny filohan'ny Repoblika. Ankoatran'izay dia amin'ity taon'ity ihany dia misy ny atao hoe fanomezana subvention mangarahara ampabe maso. Rehefa manao recrutement ampabe maso zany ny isaky ny Cisco dia sady mamoaka izy ny lista n'ireo mpampianatra FRAM izay ho raisina mpiasam-panjakana no sady mamoaka listra ampabe maso an'ireo mpampianatra izay mbola tsy recruté ka hisitraka ny subvention. Ka ireo zay tsy mba ho tafiditra aloha zany amin'ity taon'ity dia mba misitraka ihany koa an'izany subvention zany. Nankasitraka ny fiara-miasa sy ny fiara-mientana tahaka izao ny solombavambahoaka voafidy tao an-toerana. Tena mampiavaka an'ity foto-drafitrasa vity ity zany dia mahakasika district anankiroa izy io ary mahakasika faritra anankiroa zany dia ny faritra Analamanga sy ny faritra Itasy satria raha ataoko hoe kilometatra 2-3 monja miampita lakana dia etsy amin'ny commune Tambolotsika ny zanaka Tambolo zany Ambovoanjo sy ny Akadimalaza rehetra iny eto daholo no mandrato fahalalana eto no mianatra izy ireo ary zay no anisan'ny tena mampiavaka an'ity foto-drafitrasa izay raha antsika mahita eto ity. Manaraka izany dia ny fahavitany sy ny kalitaony izay ny raha antsika nahita teo ngambany miteny avy hatrany ny sary fa tena tafiditra araka ny fiteny hoe manara-penitra tanteraka ilay foto-drafitrasa misy. Isany ho ampidirina amin'ireo sekoly hisitraka sakafo any an-tsekoly na cantine scolaire ny CEG Soavin'ny Merina raha nambaran'ny ministra ny fanabeazam-pirenena. Mitoy kosa ny asa fanamboaran-dalana any Amboniaza ary tsy ekena ny fanatontosana asa kitotoha nidina ifotony nijery ny fizotrana izany asa fanamboaran'izany omaly ny gouvernoura ny faritra Itasy ary avy hatrany ny tati-baovao miaraka amin'ny vola ravoavy sy Mamy Rasamoly.
Nitsidika ny fizotry ny fanamboaran-dalana teny Amboniaza ny gouvernoura ny faritry Somaly nanome toromarika entitra mikasika ny tsy maintsy anaovana ny asa ho ara-dalàna ny tena nandritra izany no mafisany teo anatrehan'ireo fokon'olona fa ny asa dia mbola tsy vita ary mbola mitohy no mafiany koa ny tenany fa tsy mandany fiara-miasa rehetra ankintsipo hoentina mampandroso ny faritry tasy vonona ka tsy maintsy mandroso dalo araka sivy moa araka ny teneniko no atao satria ireo dalo reo tsy tafiditra tao anatin'le bokina ndraikitra dia voalohany tsy hita zany le resaka le lalan-drano raha tsy efa avy ny orana ka zay ny nampiatona ny asa fa mandeha zany zao ny fanaovana ny daloa kasika manokana ny marosahala dia asa goavana ary atoato dia efa andeha ny resaka ny appel d'offre ataonay mikasika n'izy io fa ny fanomeza tokony meko anareo vahoaka tia manazary dia tsy manome zavatra ratsy anareo raha ny gouverneur sady tsy zanaka ny velany andro sa zanaka tasy mahamenatra any manao an'izany fa dia tokony me anareo hitanareo zany teny mipirofo fa dia mandeha ny asa sitraka eto matory zao ataonareo zao satria zavatra nirinay sy nangatanay hatramin'izay mba hatsara ny lalana mba hahafahanay famezivezy amin'ny vokatra izy ny commune misy anay tonga so mantsarynareo zao ka ny zavatra atao hoe mahafaly anay ny atoavanareo efa vita ny fanamboarana ny lalana mampitohy any Miarinarivo Manazary izay mirefy 5.20 kilometatra vao miditra amin'ny andian'ny faharoa kosa ny fanamboarana ny lalana 9.20 kilometatra mampitohy any Manazary amin'ny Amboniaza. Oh, encore panne de courant, arrêt de production, arrêt de chantier et même plus. Pour tous ces problèmes d'énergie, notre solution, les groupes électrogènes CGM 100% italien avec moteur original. Puissance à partir de 10 kVA. Garantie 1 an, SAV de qualité. Fini les coupures. Soyez autonome. Batimax. La qualité au meilleur prix. Nanome 420 ora an'ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny ireo mpianatra eo anivon'ny Espa Votovorona amalina ny fitakin'izy ireo zandary iraindray kosa no lavo nandritry ny fifandonana tamin'ny andian-dahalo tany amin'ny lalana ny elanelany Ankikilasy sy Ankevo any amin'ny commune ny Belle-sur-Mer ary avy hatrany indray ireo vaovao tapatapany androaty. Nanome 420 ora ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny ireo mpianatra eny amin'ny Espa Votovorona amalina ny fitakin'izy ireo mangataka ny amoahana ny tetiandro ho an'ny vatsim-pianarana efa-bolana sy ny fampitaovan'izy ireo no marian'ireo mpianatra fa efa nampanantena ny ministera tompon'andraikitra fa amoaka izany tetiandro izany kanefa mbola tsy nisy izany hatreto. Mpangarom-paosy iray no voasambotra ny polisy ny brigade féminine de proximité Tsisotry vazavavy iray saika haka taxi no lasibatra ity mpangarom-paosy ary dia lasany tamin'izany ny finday raitra tokoa vao nahatsikahatra ny fihetsika ity olon-dratsy anefa ilay vazaha dia niantso vonjy ka polisy vavy niasa Tsisotry no nanentsika ilay mpangalatra tsy napoziny tsy farany ho azon'ilay polisy vavy izy kinanjo izay tsy namelany izao raha tsy voasambotra mbola tratra teny aminy ny finday nangalariny. Nitrangana fanafiana amin'ny tambasy ho matolakandro tetsy akaiky ny tranombarotra Mahasoa Nosobe vola 100 ariary saika rotsaka ny karanam-pamongady iray any amin'ny banky no lasan'ireo jiola miromboko basy tamin'izany vetivety ihany moa dia tonga ny polisy raikitra ny fifanjevona ka zazakely iray zanak'olona mpivarotra kitay no naratra ny bala very na bala perdu nentina aingana teny amin'ny hôpitaly io zazy io azo sambobelona kosa ny iray tamin'ireo jiolara tafipiresaka niaraka tamin'ilay volabe ireo telo ambiny hoy ireo nanatitra maso. Zandary iraindray no lavo nadritra ny fifandonana tamin'ny andian-dahalo tany amin'ny lalana ny elagnelany Ankikilaly sy Ankevo commune ny Belle-sur-Mer. Ny zandary fototra klasy faharoa rakoto vahoaka jaune izay miasa ao amin'ny compagnie gendarmerie Morondava no lavo tamin'izany androany naratra teo amin'ny tanany nandritra ny fifandonana ihany koa Andriamatoa Solofanoina ben'ny tanàna ny Belle-sur-Mer izay niara-dia tamin'izy ireo hoy toy ny hetsika Azalambo ireo dahalo nanafika ny Belle-sur-Mer izay nafatesana zandary iray tamin'ny andron'ny 9 febroary 2024 moa no nitrangany izao loza izao.
azanao makasika an'iny fa ivadika lafim-baovao hafa mihitsy kosa indray isika makalaza ny taom-baovao malagasy isika eto Madagasikara ny 1.10, 2.10, 3.10 ary 4.10 ny volana marsa izao. Miavaka izany fankalazana izany tsy amin'ny talata riasina Analakely etsika izay karakarainy ny malagasy iray asina na ny maya Jemmy Mara Daniel sy Thierry Rakotoarsa. Miafaka ny fankalazana ny taom-baovao malagasy ho an'ny malagasy iray asina na ny maya tonga nanome tsodrano ireo olona rehetra mangataka izany ny mpanjaka Antemoranakara ny laharana araka izany ny fangatana tsodrano teo aminy. Anisany nampiavaka ny taom-baovao malagasy izay atao eto Antalarariasina ny fahatongavan'ny mpanjaka Antemoranakara izay tonga hitsodrano izay olona rehetra liana izay tsodrano sy fidiovana eo amin'ny maha-olombelona malagasy azy izay. Mampiavaka ny taom-baovao malagasy ihany koa izay atao eto dia ny fankalazana azy amin'ny volana marsa sy avrila ity. Marsa sy avrila no fotoana ao tsinam-bolana voalohany ao aorian'ny fidiovan'i Madagasikara. Ny fidiovan'i Madagasikara dia ny fotoam-pahavaratra ka midio Madagasikara amin'ny alalan'ny afo, tany, rivotra, rano. Midio amin'ny afo Madagasikara satria amin'ny fotoam-pahavaratra no mipoaka ny varatra eto Madagasikara, manadio Madagasikara amin'ny alalan'ny afo. Dia midio amin'ny rivotra Madagasikara satria fotoanan'ny rivo mahery na ny cyclone misy ary midio amin'ny rano Madagasikara satria fotoanan'ny orana amin'ny fotoam-pahavaratra tahaka izao ary miova endrika avokoa ny tany rehetra eto Madagasikara izay natao hoe fidiovana amin'ny alalan'ny mahery afo, tany, rivotra. Itoy amin'ny valan-dresaka raha nadefitra izany rahampitsoka aloha hevitra amin'izany ny hoe ny anjara toeran'ny fomba malagasy amin'ny fampandrosoana ny firenena. Misy ny fizarana ny afo-tsy-maty ny sabotsy 17 volana martsa ary ny 14 volana martsa kosa no andro taom-baovao malagasy izay anatanterana ny fafirahana fihinanana vary amin'ny ronono tondrahan'ny tantely. Ny taom-baovao malagasy dia fomba fa tsy finoana ary fomba natao hampiray ny olombelona samy olombelona ary mampiray ihany koa ny olombelona amin'ny zavaboary. Ny fomba fototra ny taom-baovao malagasy dia ny fidiovana sy ny tsodrano. Araka ny fanambarateo dia ankalazaina amin'ny faran'ny herinandro ity ny taom-baovao malagasy. Maro ny fandaharam-potoana izay no manana amin'ny fanamariana izay andro malaza izay. Araka izao fanampanazavana izay hoentin'ny Rasona Air Johnson mpitahiry vakoka azy izao. Falmerabantsika mpanaraka ny fahitalavitra MATV. Ny taranaka-mpotra biby dia tahaka ny vohitra maro mikarakara ny taom-baovao malagasy amin'ity taon'ity ka amin'ity taon'ity izy dia ny 13 sy 14 ny volana marsa zany hoe andro asabotsy sy alahady no fankalazana ny taom-baovao malagasy. Ny 17 ny volana marsa no fandrehetana ny afo-tsy-maty manomboka amin'ny ray sasany tolakandro io dia mitohy parivan'ny andro misy kilalao maro isan-karazany ao aorianan'izay any amin'ny enina ora hariva dia fandrehetan'ny ankizy ny fanaly maka hazavana eo amin'ny afo-tsy-maty ny ankizy sy ny zazamam-behivavy dia mandeha mitety ny vohatra ary aorianan'izay dia manao tsokonina ny ankizy ho tandindony lay kilalaon-tsaina satria ny tsokonina dia fandrahoana sakafo zany hoe miatrika ilay famitranam-pihavanana ny sahady ny ankizy. Aorianan'izay misy an'ireny hoe kilalao isan-karazany fampitasy ny sisa ireny ary amin'ny atao hoe mamantonalina amin'ny 7 ora hariva dia misy ilay fanaovana fisantarana ny fandroana zany hoe maka rano dia araraka amin'ny vatana amin'ny loha katrany amin'ny vatana eo amin'ny rovan'ampotra biby. Aorianan'izay dia misy ny fanaovana ny atao hoe dindinika ambany tafitrano na lobarin-dasa ifanakaloza-kevitra, ifampizarana fahalalana, ifampitana izany kolotsaina sy fomba amam-panao mampiavaka antsika malagasy izany. Dia mitohy parain'ny andro ny fiandrasana ny afo-tsy-maty mba hampitana ny fahazavana sy ny hafanana ho tratran'ny taona vaovao. Ny alahady fa
efatra amby folo ny volana marsa amin'ny raiky amby folo ra maraina dia eo no fisantarana ny taona zany hoe fanaovana n'lay sambasamba vary amin'ny ronono tondrahan-tantely fanaovana tatao fanaovana fafurano ary ihany koa fifampirariana ny sosiny tsara mba ho ny sosiny tsara no iaonana indray sy iainana mandritra ny taona vaovao fa efa avela avalina ohatra lasan'ny taona omaly ny ratsy sy ny sampona rehetra ao anatin'io zany nanaovana ny fafurano fifampirariana ny sosiny tsara finanana vary amin'ny ronono tondrahan-tantely fifampizarana zara asina lay salohim-bary tandindony lay fahavokarany ny vary satria fantatritsika fa tamin'ity taon'ity dia somary tara ny fahatongavan'ny orana ary dia mietara manaraka an'izay avokoa ny fahavokarany vokatra. Tsy mbola afaka miroso amin'ny fankafana ny sistany mihitsy Madagasikara amin'ny alalan'ireo sidina anabakabaka hoy ny ministra ny fitanterana ny fizantany sy ny famantarana ny mety ho toetry ny andro Andriamatoa Joël Andriamandrato. Etsan'izany dia nilaza ny ministra fa tsy ny fizantany sy no nampirongatra ny Covid-19 fatao Nosy be. Lova Ramanatso sy Mamy Rasoanefo. Tsy afaka misokatra mihitsy ny sistany Madagasikara amin'ny alalan'ny sidina anabakabaka araka ny nambaran'ny ministra ny fitanterana ny fizantany sy ny famantarana ny toetrandro Andriamatoa Joël Andriamandrato. Tsy maintsy mitandrona tokoa sika malagasy manoloana ny zava-misy sy maneran-tany vokatry ny Covid-19 satria tsy manana ny enti-manana ety miatrika ny troisième vague. Tsy maintsy mba jerena daholo ny environnement rehetrarehetra, jerena daholo ny situation rehetrarehetra ary tadrio ny pays rehetrarehetra tsy mitovy ny moyen, tsy mitovy ny histoire, tsy mitovy ny habeany. Tsika tsy afaka ifampitantsika amin'ny Maurice na La Réunion na Seychelles zay kely dia kely tsika lehibe ary indrindra reo kely reo zao dia efa manity dia ianiko teo hoe Maurice zao vao nanidiny azy indray ny ao amin'ny nosy La Réunion dia efa manaka mesure indray hatrany amin'ny couvre-feu mba tsy voany ka za matory reo tanàna kely reo ary mikatony tsy zany tsika no anokatra indray satria tsika fantatritsika fa tsy manana mihitsy zany hoe moyen Nigeria zany hoe deuxième, troisième vague zany dika amin'izany dia aloha tena mitandrina fa na janajany rehetra mijery ny fivoarany zavatra rehetrarehetra tsika ka raha misy hitantsika fa mivoatra any amin'ny tokony hisaka efa tokony hisokatritsika dia aza matahotra fa tena tsy misalasana. Mikasika ny firongatry ny coronavirus tao Anosibe dia nilaza ny ministra fa tsy ny viza-antany no rangory fototry ny afo fa vokatry ny tsy fitandreman'ny mponina mihitsy no nahatonga an'izay. Tsara fantatritsika nanomboka tamin'ny sokafan'ny Nosy be zany hoe tamin'ny octobre 2020 hatramin'izao eo amin'ny 5500 eo ny passager tonga tao Nosy be. Ao anatin'izay le 5500 passager zay 30% ihany no tena hoe mpizahatany zany hoe eo amin'ny 1700 eo ihany zany mpizahatany ary efa mifamodinika niaraka tamin'ny ministère amin'ny fahasalamana dia tao anatin'izay 5000 zay 23 ihany ny azo atao hoe cas importé ary le cas importé ny akabeazany dia efa tamin'ny taona 24 daholo telo ihany tamin'ity taon'ity no hoe cas importé ka rehefa raisina daholo zay donné zay dia hitantsika fa tsy le avy any ivelan'ny miditra aty ny tena natonga nisy tao Anosy be fa tsy fitandreman'ny olona tao Anosy be ny respecté le araka ny tenenito hoe mesure efa napetraka rehetrarehetra. Nisy ny fivoriana amin'ny fanesy na ahafahan'ny fitondram-panjakana ny jerakaiky sy mba hiatriana ny toe-draharaha na afaka misokatra ny sistany na tsy. Mbola hito isan-kerinandro zany fivoriana izany ahafahana mijery miandalina ny paikady manaraka arakaraka ny fiovaovany toe-draharaha hatrany. Mbola ijany eo amin'izay tontolo ny fizahantany izay hatrany isika no zaraina maro-boninahitra ireo mpiasan'ny Bureau national misana ny fizahantany na ny ONTM no ny asa vitany ho fampiroboroboana ny sehatry ny fizahantany eto Madagasikara. Atetsy amin'ny zaridaina an'Antaninarenina no tondsaina ny lanonana mifandraiky amin'izany. Lova Ramanatso sy Mamy Rasoanefo. Mpiasan'ny Bureau national misana ny fizahantany na ny ONTM misy 12 no nizaraina maro-boninahitra noho ny fitondrany anjara birikiny teo amin'ny fampiroboroboana ny sehatry ny fizahantany eto Madagasikara. Tetsy amin'ny zaridaina an'Antaninarenina no nanatanterahana ny lanonana mifandraiky amin'izany. Andraikitra lehibe tokoa ny sahan'izy ireo eo amin'ny fampahafantarana ny Madagasikara amin'izao tontolo izao hoy ny ministra ny fitanterana ny fizahantany sy ny fampahafantarana ny toetrandro izay tonga nanome voninahitra ny lanonana. Ny andraikitra voalohany ny ONTM dia ny ampiroborobo ny fizahantany eto Madagasikara ary
fampirobona zany fizahantany zany dia eo amin'ny fampahatarana any Madagasikara eran'izao tontolo zao. Marina fa tsy mora nanatanteraka n'izany asa izany satria araka ny teneniko tao anatiny mihitsy eo, ary mbola tadidiko tamin'ny voalohany nanomboka izany raha vo miresaka Madagasikara zany any ivelany zany dia tonga dia anatin'le hoe liste rouge satria efa nisy tantarany eo ONTM io talohany zay nisy an'le hoe maison de tourisme. Dikan'izany hatrany ambolohany dia fa sarotra ny asa diavinareo ary tena tsy mora, nefa tsy nisalasalinareo ary tsy niambaambinareo namean'ny fotoananareo, ny fahaizanareo, ny herinareo rehetrarehetra mba azahoantsika anatanteraka an'izany adidy namena anareo izany. Fa nanamarika ny fotoana ihany koa ny fanolorana medalin'ny asa ho an'reto mpiasan'ny ONTM reto ho fantatra nandritra ny fotoana ary fa misy avalo ireo nahazo ny sokajy volafotsy raha toa ka 12 kosa nahazo alimo. Amin'izao fotoana izao dia ny fizahantany anatiny no tena himatimatisan'ny ONTM sy ny ministera piahy. Maro ireo paikady mifandraika amin'izany toy ireo tolotra ara-pizahantany natao ho an'ny fahefa mividin'ny tokantrano tsirairay. Dia izay ihany koa no netiko nanakatona indray ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity. Mankasitraka anao izay nanaraka izany hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandra tafa indray tompoko lasy tompoko vavy.